Valin-kafatra ho anareo FFKM a. Tsy nareo no niaritra ny mafy tamin'io zavatra niainana io. 10 andro a nenjehan'ny fitondrana Andry Rajoelina, nitadiavina nifindrafindra trano, nasitrika ny ray aman-dreniko. Avy eo koa mbola naely ny tsao hoe miaraka amin'ny fitondram-panjakana, dia mbola saiky niharan'ny hatezeran'ny tanora. Tsy nareo no niaritra an'izany, ka tsy nareo akory ny andeha hamerina indray ny olona nanao an'izany eto. Tsisy raharahiako fivavahana aloha zao, zafikelina mpiandry aho, zafikelina pastera aho, zanaka mpiandry aho, fa tsisy raharahiako le fivavahana aloha, fa firenena no resahana. Tsy manana olana amin'ny fivavahana, fa manana olana aminareo mpitondra ny FFKM sasantsasany reo. Krizy tao anatin'ny 40 taona efa nareo foana ny teo. Fa maninona hatramin'izao tsy mety mivaha? Satria nareo, tompoko, dia fitaovana, lasa fitaovana nareo, fa tsy mametraka ny tena neutralité anareo, miaraka amin'izay mpitondra mahafalifaly anareo eo nareo. Zao nareo dia hoe avereno indray Andry Rajoelina hanatrika concertation. Tsia, raha miverina eo iny dia samborina aloha ny fantatray. Tsaraina, zay tsy manaiky. Mijaly zay a. Nampijalian'ny gendarme izahay, ny namanay, nidorana ny volony a. Tsy nareo FFKM no an'izany, fa ho resahako indray ny tsy fahavitanareo amin'ity firenena ity. Nareo foana lazaina mahavita anazy, nefa crise 91, crise 2002, crise 2009, ary ny 2009 arany a constitution nosoratsoratany tsy haiko hoe Gepetto sa i Astérix no nalefanareo teo a. Constitution, lalam-panorenana izay manome fahefana tanteraka amin'ny mpitondra. Faly arenareo nametraka anazy teo. Taiza ny adidinareo amin'ny maha FFKM anareo niaro ny vahoaka hoe ay misy zavatra tsy mety? Tena manam-pahaizana ve nareo? An? Resahako ny 91 ohatr'izay koa. Constitution latsa-datsaka napetraky ny miaramila. Forcena napetraky ny miaramila. Tonga ny 2002 tamin'ny andron-dRavalomanana, ohatr'izay koa. Tonga ny fotoana Andry Rajoelina, ohatr'izay koa. Dia mbola nareo FFKM reo ve ny atokisana anao an'io? Aiza ny ara-draizana, aiza ny hery velona rehetra? Tsy nareo rehetra, tsy avelanay ianareo rery ny anao an'io. Tena hoe tsy avelanay, révolution anay tanora ty a. Arovanay, ohatry ny liona izay hiaro an'io. Ary rehefa tsy mety hoentina am-pahendrena nareo a, dia tena hoentinay amin'ny loham-boto. Mahay jiolam-boto izay, zaza nianatra izay a. Fa rehefa tsy mahay hoentina am-pahendrena nareo, dia hoentinay amin'ny loham-boto. Tena hoe hatezerana ny anahy mandinika ny ataonareo FFKM. Zay tsy manakana ny hisian'ny assise, fa tsy ianareo irery. Mila hitanay daholo ny zavatra miseho rehetrarehetra ao, fa satria révolution anay tanora ity ho an'i Madagasikara, fa tsy ho anareo olom-bitsy ireo. Averiko aminareo zay. Efa tsy mahay hoentina am-pahendrena nareo a, dia hoentinay handitra.